Tompoko lahy sy tompoko vavy. Mpianatra izahay, mahatsapa hoe misy fetrany tsy azo atao. Tianay ho marihana aloha fa dia tena tsy izay mpitokona no namaky an'ireny trano ireny, fa tsy hay hoe iza mivoa karama, tsy miraharaha an'izany izay nefa. Fa izay ny alehanay androany a, dia juste hoe hampiseho ny taratasy fotsiny. Zany Colonel Tojo! Za androany ianao kay vao hita Colonel Tojo. Fa maninona kay tsy mba tsapanao kay zavatra manjo anay Malagasy ny Colonel Tojo? Isan'andro ianao dia miteny hoe tsy maninona ny Malagasy. Mba hevero Colonel Tojo a! Tsy tonga tamin'izao Colonel izao ianao raha tsy nandeha tamin'ny fianarana. Ka ny mpampianatra amin'izao ve dia jereo anie ny karamany e! Jereo ny manjo an'ny mpampianatra. Mba eritrereto zany Colonel Tojo, tsy tonga teo ianao raha tsy noho ny mpampianatra. Fa diniho zany dia tsy avelanao zay hi-grevy nefa sakananao. Nefa zonanay anie zany e! Zay nge tsy manimba zavatra e! Juste miteny fotsiny zay hoe tsy mety le rafitra fitondrana e! Ny zavatra ilainay tompoko a! Tsy miteny zay hoe ratsy ny teleferika sy ny retraretra fa zay tompoko mila misakafo ara-dalàna izahay. Tsy maninona na dia hoe maraina, atoandro, hariva. Ankoatran'izay, rehefa matory zay amin'ny alina mba mila sécurité koa izahay e! Mila sécurité fa tsy hitanay hoe aiza ny hanehoana an'izany hevitra izany. Mila fahasalamana izay. Aiza koa ny hisy an'izany hoe rehefa marary dia mankany manao dokotera tena satria tsy manam-bola. Mahantra ny Malagasy. Dia tenenareo ndana manala azy. Tsy mety izany e! Le fomba fisainanareo mihitsy. Ataovy tonga any amin'ny Général Bomba ihany koa izao feoko izao. Général Bomba ampahatsiahiviko anao androany. Mahantra ny Malagasy. Satria nahoana? Lazaina hoe misy tomobile fa ireo tomobile ireo tsy an'ny Malagasy ireo fa an'ny karana sy sinoa ireo. Izay manao service patron, ataovy tonga tsara any am-potsofiny izany. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.